Mikasika ny lohateny hoe Mijere an'i Jesosy. Aleloia! Mijere an'i Jesosy. Ao amin'ny Hebreo toko faha 12 ny andininy faharoa vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Hebreo toko faha 12 ny andininy faharoa. Zao vaka-teny amin'ny anaran'i Jesosy. Mijere an'i Jesosy Tompo ny finoantsika sy ny Mpanefa azy, izay niatrika ny hazofijaliana fa tsy nitandro henatra mba hazahoany fifaliana izay napetraka teo anoloany, ka dia efa mipetraka eo ankavanan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra Izy. Aleloia! Mijere an'i Jesosy Tompo ny finoantsika sy ny Mpanefa. Aleloia! Jaona toko fahenina ny andininy Vakintsika indray amin'ny anaran'i Jesosy. Jaona toko fahenina. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy ny andininy fahefapolo. Fa izao no sitrapon'ny Ray izay naniraka Ahy, dia ny hahazahoany izay rehetra mijery ny Zanaka ka mino Azy, ary mino Azy fiainana mandrakizay, ary Izaho hanangana azy amin'ny andro. Miala tsiny fa ohatran'ny mitapitapy ity micro ity. Fa izao no sitrapon'ny Ray izay naniraka Ahy, dia ny hahazahoan'izay rehetra mijery ny Zanaka ka mino Azy, fiainana mandrakizay. Ary Izaho hanangana Ry. Azafady mba abarika ity micro ity fa sahirana amin'ity aho ka. Isa e Isa Aleloia Deraina ny Tompo Isa Isa Aleloia Aleloia Velona Jesosy Aleloia Tenin'Andriamanitra dia mampahery antsika amin'ity androany ity lasa fa mijere an'i Jesosy. Jereo ilay jiolahy anankiray tao amin'ny hazo fijaliana. Kristy ô! Satria hainy fa tsy ho afaka ao amin'ny hazo fijaliana izy, fa tonga ny ora tsy maintsy hahafatesany ao amin'ny hazo fijaliana, satria nomboana tao amin'i Jesosy izy, ary hainy tsara fa eo amin'ny hazo fijaliana tsy maintsy ho faty izy. Fa mbola nanana fisainana sy fijerena tsara satria mbola afaka niteny sy nahita ny ratsy fanahy nomboana teo amin'ny hazo fijaliana. Dia namafy aza ny fahoriana, fijaliana, izay niaretany teo anatin'ny fanomboana azy teo amin'ny hazo fijaliana. Dia nitodika izy nijery an'i Jesosy. Aleloia! Nitodika nijery an'i Jesosy izy. Hay tsara fa Jesosy tena mbola miady, miady eo anilan'ny fahafatesana. Izay tsy maintsy iaretan'i Jesosy Kristy ilay fahafatesana. Fa niady Izy, fa izao zavatra hitariavana. Nitodika ny Tompo nijery, nitodika ilay jiolahy nijery Azy. Dia niteny hoe, Tompo ô, mba tsarovy aho rehefa mba tonga any amin'ny fanjakanao ianao. Derao mafy ny Tompo. Mba tsarovy aho rehefa mba tonga any amin'ny fanjakanao ianao. Aleloia! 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 Tsy nanadino azy Jesosy na dia tao amin'ny fahafahoanan'ny fahafatesana aza dia tsy nanadino azy ny Tompo fa raha vao nijery azy ny jiolahy ka niteny hoe Tompo ô, tsarovy aho rehefa tonga any amin'ny fanjakanao ianao. Satria nijery azy ilay jiolahy teo amin'ny fahoriana izay mahazo azy. Dia hozy ny Tompo, Fantatro fa tsy maintsy ho faty aho, ary eto amin'ny hazo fijaliana ity no hatapen'ny fofonaiko. Fa izao an, anio aho no ho faty, fa ny ho an'ny nihaonanao amiko. any am-paradisa. Aleloia! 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 Jereo ry havana fa na dia ireo eritreretina izay ratsy fanahy aza, izay noeritreretina toy ny jiolahy, satria Mihevitra mantsy ny olona fa jiolahy dia tokony mendrika faty. Hany ka tsy mampaninona izay mamono azy eo amin'ny hazo fijaliana. Fa tsy any anefa programan'Andriamanitra fa ny Tompo mahalala tsara izay tokony hataony. Fa vao nijery fotsiny izy, vao nijery, nijery an'i Jesosy. Za nefa tsy mba afaka manatrika tsara ny Tompo hijery olona voafantsika fa ny maso sy ny lohany fotsiny no mitazana ny Tompo. Mivilana kely ny lohany dia mijery Tompo ô, mba tsarovy aho rehefa mba tonga any amin'ny fanjakanao. Aleloia! Aleloia! Fa namelohan'ny olona dia tokony ho faty izy satria ratsy fanahy, satria jiolahy. Fa tsarovy havana malala fa ilay fahafatesana izay nahafatesan'i Jesosy tao amin'ny hazo fijaliana dia raha misy olona mijery azy eo amin'ny fanombohana azy amin'ny hazo fijaliana dia ho tonga any an-danitra izy. Ho tonga any an-danitra izy. Fijerena an'i Jesosy ry havana dia anisan'ny anankiray mitondra ny fananao any amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Aleloia. Mijere an'i Jehovah dia voavonjy anareo. Aleloia. Aleloia. Fijerena an'i Jesosy. Raha hijery ahy ianareo, za efa mahita anareo isan'andro. Alako mihitsy ny solomaso. Io izy ilay ratsy be io. Sady mahia ny ratsy. Tsy te hijery anao mihitsy aho pasitera. Ratsy be ny endrikao. Ianareo midapika aminao ohatran'ny an'i ragidro. Eh! Vehana rangahy ka. Vehana ny tapika. Ah! Mba nanambady tsy nanambady anao. Isaorako amin'ny vadiko manokana e. Tia ahy izy. Na dia ratsy be aza ny tarehiko. Io no nanaovan'Andriamanitra azy. Hum mba nataony io mba hijery an'i Jesosy. Nataony io mba hijery an'i Jesosy. Aleloia! Aleloia! Ka ho anao na amboarinao manao ahoana aza ny tarehinao. Rehefa ratsy io dia ratsy. Tadidio tsara ity. Na menaka sarobidy bocal firy ao soa ireo indray mandeha daholo ny ny 5 alina fa rehefa ratsy io dia ratsy. Dia indray mandeha nisy tantara tany avy any ity olona tena farany izay tena tsisy ilana azy. Inona moa ilay tsisy ilana azy? Ny endrik'ilay olona. Inona re fa inona no ratsy indrindra eto ambonin'ny tany ity ny tarehin'olona? Eh! Efa resahin'olona izy hoe eh! Indra ka! Tena ratsy ny tarehin'iny olona iny an! Mijery an'iny aza tena oay! Mahatsiravina! Vao mahita azy ilay olona dia efa tsy te hijery satria tena ratsy ilay tarehiny. Dia efa malaza be ilay olona, malaza be fa tsara izay tena ratsy ny eto amin'ilay tanàna. Dia izy koa efa maheno ilay laza dia efa misenitsenitra anahy vao mandeha. Manahoana? Salama. Tsy te hijery izy satria efa mandeha laza ilay tarehiny fa ratsy indrindra ao amin'ilay tanàna. Indray mandeha, resy lahatra izy, tapa-kevitra izy handeha hivavaka. Dia nanolo-tena hivavaka, dia lasa nivavaka. Mibebaka, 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 hay ve ny ratsy tarehy koa mba tian'Andriamanitra rehefa mijery an'i Jesosy? Mibebaka, mibebaka, mivavaka. Ao Baiboly manko matetika raha mamaky ity soratra masina ity nareo a, dia ny olona tsara foana no ahindrahindra ato. Dia izy natao mpanjaka ary tsara tarehy indrindra ralehilahy. Zay foana no tsy misy mihitsy hoe natao mpanjaka izy tsisy vava zay ratsy be teto an-tany. Fa vakio Baiboly fa ahindrahindra mihitsy ao Baiboly ary omena andraikitra ambony ny tsara tarehy. Zany koa tsy midika hoe ratsy ny tarehinao izy a! Izay ange tsy mba nampa tsy mba nanendrena handray fanatitra. Hay an tsy ratsy be izany tarehy. Aza matahotra ianao a! Fantatr'Andriamanitra foana ny toerana misy anao. Ao tsara ve tsika e? Alléluia! Deraina ny Tompo rahalahy sy anabavy. Dia nanomboka nivavaka le le olona ratsy tarehy. Dia nivavaka. Dia le olona amin'io tsy te handray tanana azy. Jery azy aza ohatran'ireny hoe tonga dia mahavonto fo be ireny. Ahoana koa ny andraisana ny tanana? Hum! Izy te handray tanana mihitsy. Izy nefa mba mivavaka. Izy nefa mba manolo-tena. Jery an'i Jesosy, Jesosy aza mba mijery azy. Ianao izay mieritreritra hoe ratsy be ty olona ity, izaho tsy mijery an'ity. Ny Tompo aza mijery an'io. Alléluia! Dia nivavaka teo. Dia Fotoana fohy taty aoriana, nandeha ny lahasany tao amin'ilay fiangonana hoe, Ataoko hoe misy Marguerite ve ato azafady? Atsakano ny tanana raha misy Marguerite. Tsisy Marguerite? Ilay sœur Marguerite an! Mahakamo mihitsy miara-mipetraka amin'iny. Vao mijery ahy eo ananona eo dia za vao tsy mifantoka mihaino toriteny. Mahita ny ainy. Za fa nahita olona vehivavy be aho ratsy. Nareo aloha sao hoe tonga aty tsara daholo e. Sao dia eo indray hoe ih inona re izao filazan'i pasitera tsara daholo ny fahitako anareo. Derao ny Tompo. Tsara daholo ny fahitako anareo. Fa ho an'izay olona mijery indray hafa ny fijeriny, tsy fantako izay lazainy amiko. Dia tao am-piangonana ary dia nandeha ilay laza, Wow! Sera Marguerite a! Tsy misy ilana azy! Za vao mijery an'iny aho dia tsy te hahita ny endrikao aho! Sera Marguerite nefa no tena mivavaka, feno ny Fanahy Masina, tena mivadika tsara ny fanompoana. Hafa izy. Sorena ny olona mahita an'i Sera Marguerite feno Fanahy Masina. Satria tsy le herin'Andriamanitra sy le vavaka no mahasorena azy fa le fahitany mihitsy le endrika ratsy. Ao ao faritra io misy olona tena ratsy. Izany angamba no ataoko hoe ratsy. Ity ny azo mipetraka mankaty. Zany.